Tongava Maorisy. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy, amin'ny Ray. Na tena olona hoe. Matio toko faha-9, andao vakintsika andininy voalohany. Aloha andininy voalohany. Ary niondrana an-tsambo kely izy, dia nita ka tonga teo an-tanànany. Ary indro nisy lehilahy anankiray, marary nandry tambonin'ny fandriana, nentin'ny olona teo aminy. Naninona hono? Nentin'ny olona teo aminy. Ary Jesosy nony nahita ny finoan'ireo dia nanao tamin'ilay mararin'ny paralysisa hoe, Matokia anaka, voavela ny helokao. Eo amin'ny andininy faha-6. Fa mba ho fantarareo fa ny Zanak'olona manana fahefana ety ambonin'ny tany hamela heloka. Dia hoy izy tamin'ilay mararin'ny paralysisa, Mitsangàna, betao ny fandrianao, ka modia any an-tranonao. Dia nitsangana izy ka lasa nody tany an-tranony. Haleloia! Jaona toko fahadimy. Jaona toko fahadimy. Andininy fahadimy manao hoe. Ary nisy lehilahy anankiray teo izay marary, narary 38 taona. Raha nahita azy nandry i Jesosy, dia nahalala fa efa toy izany ela izy. Dia hoy izy taminy, Te ho sitrana va ianao? Ilay marary namaly azy hoe, Tompoko, Raha ho hetsehana ny rano, dia tsy mba misy olona handromboka ahy eo amin'ny farihy, nefa raha mandeha aho, dia misy olona misosoka eo alohako. Hoy Jesosy taminy, Mitsangàna, ento ny fandrianao ka mandehana. Ary niaraka tamin'izay, dia sitrana ralehilahy, ka nitondra ny fandriany, dia lasa nandeha. Ary Sabata izany andro izany. Amen. Asan'ny Apôstôly toko fahatelo, amaranantsika azy. Asan'ny Apôstôly toko fahatelo andininy faharoa. Ary nisy nitondra lehilahy, nisy nitondra lehilahy nalemy tongotra hatrany an-kibon-dreniny, izay napetrany isan'andro. Napetrany isan'andro teo anoloan'ny vavahadin'ny tempoly ilay atao hoe Itsara Endrika, mba hangataka fiantrana amin'izay miditra eo amin'ny kianjan'ny tempoly. Nony nahita an'i Petera sy Jaona efa hiditra teo kianjan'ny tempoly izy, dia nangataka mba homena fiantrana. Ary Petera sy Jaona nibanjina azy ka nanao hoe, Mijere anay. Dia nibanjina azy roalahy tsara izy ka nanantena hahazo zavatra taminy. Fa hoy Petera, Tsy manana volafotsy sy volamena aho, fa izay ananako nomeko anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, mitsangatsangana. Ary noraisiny tamin'ny tanany ankavanana ralehilahy iny, ka natsangany, dia natanjaka niaraka tamin'izay izy, na tamin'izay ny tongony sy ny kitrokeliny. Ary niatsambotsambotra izy, ka nijoro, dia nitsangatsangana, ary niara-niditra taminy eo an-kianjan'ny tempoly, nitsangantsangana sy niatsambotsambotra sady nidera an'Andriamanitra. Asivo tehaka mafy rahalahy sy anabavy. Aleloia. Rehefa vita moa ity fotoana ity dia hivavaka indray tsika satria izay no alehantsika eto. Hitady an'Andriamanitra hivavaka, anovo hery. Ary mino aho fa hitsangana ny fiainanao ray manontolo androany. Fotoana hitsangananao androany. Iza izy mino an'izany hoe fotoana hitsanganany androany? Ity lehilahy eto amin'ny asan'ny apostoly toko fahatelo ity an, dia hozy izy ny voalazan'ny Baiboly hoe andininy faharoa. Ary nisy nitondra lehilahy malemy tongotra hatrany an-kibon-dreniny, izay napetrany isan'andro, napetrany oviana hono? Isan'andro, teo anoloan'ny vavahadin'ny tempoly, ilay atao hoe tsara endrika, mba hangataka fiantrana amin'ny olona miditra eo an-kianjan'ny tempoly. Ity lehilahy eto ity, lehilahy malemy, dia ambaran'ny Baiboly fa batain'ny olona foana izy. Isaky ny inona? Isan'andro. Apetraka eo am-bavahady. Mba haninona? Mba hangataka fiantrana. Isan'andro izy eo foana. Isan'andro izy eo foana. Rahalahy sy anabavy, misy aminareo isan'andro tonga eto foana. Isan'andro eto foana. Fa za miteny aminao, ho hafa mihitsy ity talata androany ity. Ho hafa ity andro talata androany ity. Andro tsy mitovy amin'ny andro rehetra rehetra ity andro ity. Zay mino an'izany manao amen mafy. Avereno zao Jesosy ô. Tonga eto foana aho isan'andro. Mba hangataka fiantrana aminao. Hangataka famonjena avy aminao. Tonga eto foana isan'andro, farafahakeliny indroa na intelo isan-kerinandro, dia eto foana aho. Jesosy ah, misy fotoana tsy miova mihitsy ny fiainako, fa ity androany ity dia ho talata miavaka mihitsy, tsy mitovy amin'ny isan'andro. Hihaonako aminao, hitsanganan'ny fiainako indray, amin'ny anaran'i Jesosy. Mitsangana ny fiainako androany. Amen! Iza izy mino an'izany? Aleloia! Isan'andro io lehilahy io dia bataina eo am-bavahady. Isan'andro dia hitan'ny olona eo, tazan'ny olona eo. Io indray le malemy hatrany an-kibon-dreniny, io indray. Tazan'ny olona ianao miditra an'iny vavahady io, iny indray le ranabavy iny, iny indray. Dia jeren'ny olona ianao, ohatran'ny tsy miova ihany. Malemy izy mivoaka, miditra eo, malemy izy mivoaka eo. Malemy izy nandritry ny taona maro, dia izay ny fiainan'io lehilahy malemy io, hitan'ny olona. Fa indray andro izy nifanena tamin'i Petera sy Jaona, nihaona tamin'i Petera sy Jaona, ary niavaka io daty io, niavaka io andro io, satria tsy fiantrana ara-bola fotsiny, fa fitsanganana tamin'ny fahalemena mihitsy no azony teo. Raha hivonona ho amin'ity fotoana androany ity ianao, hiseho aminao ny voninahitr'Andriamanitra androany. Hiseho aminao ny voninahitr'Andriamanitra androany. Aleloia! Miangavy anao aho mba hanaiky. Eto am-piandohan'ny toriteny, miangavy anao aho mba hanaiky fa tsy mitovy amin'ny andro rehetra ity androany ity. Iza izy mino an'izany fa tsy hitovy amin'ny andro rehetra? Aleloia. Misy fotoana ianao mety aleo ihany, efa lasa monotone, monotone ny fivavahana, tonga indray ny amin'ny 12 dia eto aho, tonga indray ny amin'ny 12 dia eto aho, fa aza manaiky androany. Fotoana hihaonanao amin'Andriamanitra androany. Aza manaiky raha tsy miova ny fiainanao. Aleloia! Ny zavatra nitranga teto dia izao. Ry izy nangataka nangataka iny dia nandalo Petera sy Jaona. Petera sy Jaona moa izany dia ohatrany hoe Pasitera Heritiana sy Pasitera Tovo. Aleloia! Ohatrany hoe iza hoe? Hoe iny Pasitera Heritiana. Any amin'iny izao ny fandehan-javatra. Any amin'iny izao misy ny fitahiana ka. Mba rehefa mandalo hoe Pasitera, Pasitera ô! Ato aho e! Aleloia. Tonga izy nanatsotra ny tanany. Nijanona Petera sy Jaona. Hozy izy Petera sy Jaona, Tsy manana volamena sy volafotsy omena anao izay, fa izay anananay nomenay anao. Aleloia! Tsy manana volamena sy volafotsy omena anao izahay, fa izay anananay nomenay anao. Anontany anareo aho. Tena tsy manam-bola marina ve Petera sy Jaona? Manana isa tsy manana? Petera ny lehiben'ny apôstôly. Ary ny apôstôly tamin'izany dia ambaran'ny Baiboly fa ny fananana rehetra natao inona? Niombonana avokoa. Napetraka eo tongotry ny apôstôly ny fananana, ny vola rehetra. Ka nahantra izy sa nanan-karena ry Petera? Nanana! Ka rehefa ahoana ny teniny? Tsy manana inona ozy izy? Tsy manana volamena sy volafotsy omena anao zay. Ny tena marina, nanam-bola ihany izy, nanana ihany izy, nanan-karena ihany Peterson, fa fantany tsara fa izao tsy vola ny mahavaha ny olan'ity lehilahy ity, tsy harena ny mahavaha ny olan'ity lehilahy ity. Mila atsangana amin'izay io lehilahy io. Dia rehefa mitsangana izy, dia izy amin'izay no ma, mitady ny fiainany. Izy amin'izay mamaha ny olany ankoatr'izay. Rehefa voavaha ny olany, rehefa mitsangana ny tongony, matanjaka izy, dia izy ny hamelona ny vady aman-janany. Ataovy Amen! Aleloia! Tsy nomen'i Petera sy Jaona vola izy, fa ny zavatra nasainy nataon'i Petera sy Jaona azy dia izao. Hivavaka ho anao izahay, mibanjina anay, jereo izahay. Ny tena marina hoy Petera sy Jaona, tsy vola ny ilainao, fa mila mitsangana ianao dia miasa. Mila mitsangana ianao dia tsy manantena olona intsony. Mila mitsangana ianao dia tsisy olona angatahanao intsony. Mila mitsangana ianao dia tsy mitady fiantrana intsony. Rehefa mitsangana ianao dia tsy misy olona hanampy anao intsony, Jesosy hanampy anao, Andriamanitra hanampy anao. Ataovy aleloia! Rahalahy sy anabavy, misy amintsika ireo dia izao, miandry fiantsan'olona, miandry olona hanampy. Iza indray ny afaka hitsetra ahy? Iza ny afaka hamaha ny olako? Iza ny afaka hanohana ahy? Iza ny azoko azoko hitarainana? Androany, tsisy n'iza n'iza azonao hitarainana. Misy Andriamanitra lehibe azonao iantsoantsoana. Misy Andriamanitra lehibe azonao hitarainana. Aza mitady olona hitarainana. Ny ataon'Andriamanitra aminao androany dia izao, ho atsangan'Andriamanitra ianao. Ho atsangan'Andriamanitra ny tongotrao. Ho atsangan'Andriamanitra ny ara-panahinao. Ho atsangan'Andriamanitra ny fiainanao. Ary ao ambadiky ny fitsangananao dia Ho tahian'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra rehetra ianao. Aleloia. Teneno ny eo anilanao, tsy voatery hangataka fiantran'olona ianao. Rehefa mitsangana ianao i Petera sy Jaona dia afaka miasa. Ka tsy fanampian'olona ny ilainao. Tsy fiantran'olona no ilainao. Mila atsangana ianao. Aleloia. Ary dia nivavahana izy mirahalahy amin'ny anaran'i Jesosy mitsangatsangana niaraka tamin'izay dia nitsangana ray lehilahy, niatsambotsambotra relehilahy, natanjaka ralehilahy. Aleloia. Aorianan'ny vavaka sy fametrahan-tanana ataonay eto. Aoriana ny vavaka ataontsika rehefa avy eo dia hitsangana ny fiainanao. Dia rehefa mitsangana ianao manantena fa manomboka eo ianao dia ho tahian'Andriamanitra ary hisy fanambinan'Andriamanitra. Tsy fiantran'olona, tsy fiantran'olona fa Andriamanitra hanambina anao sy hitaha anao amin'ny zavatra rehetra rehetra. Aleloia. Teneno eo anilanao misy andraikitra hoe. Ato amin'ny Jaona toko fahadimy vakintsika teo. Jaona toko fahadimy. Andininy fahadimy dia hoy izy, ary nisy lehilahy anankiray teo izay efa narary 32 taona, 38 taona. Raha nahita azy mandry Jesosy ka nahalala fa efa toy izany ela izy, dia hoy izy taminy, te ho sitrana va ianao? Ilay marary namaly azy hoe, Tompoko, Raha hetsehana ny rano dia tsy mba misy olona niromboka ao anatin'ny farihy. Nefa raha mandeha aho dia misy olona misosika eo anoloako. Ary hoy Jesosy taminy, Mitsangàna, ento ny fandrianao ka mandehana. Ary niaraka tamin'izay dia sitrana ralehilahy ka nitondra ny fandrinany dia lasa nandeha izy ary sabata izany andro izany. Ataovy aleloia. Ity lehilahy ity dia 38 taona narary. Ary ny fitsaboana natao tamin'izany dia izao, misy farihy ngeza be anankiray izay tao Jerosalema ao amin'ilay farihy atao hoe farihin'i Betesda. Dia ao amin'io farihy io, misy anjely midina avy any an-danitra, mety indray mandeha isan-taona, indroa isan-taona. Midina avy any io anjely io dia manetsika an'ilay rano. Ary raha vao mihetsika io rano io, dia izay marary mitsoboka voalohany ao anatin'ny rano, tonga dia sitrana. Haleloia! Tonga dia afaka. I ralehilahy io dia eo akaikin'ny fandrinany, eo ambony fandrinany, eo akaikin'ilay farihy. Io anjely io anefa tsy ampoizina hoe rahoviana izy no mandalo. Tsy ampoizina hoe rahoviana izy ny midina manetsika an'le rano. Fa vao misy anjely manetsika le rano de zao, le matanjatanjaka ireny no tonga de mitsoraka ao anaty rano. Le marary vavony ireny no tonga de mitsoraka ao. Le olona ohatran'ny voana tension ireny tonga de batain'ny havany, tonga de mitsoraka ao, de tonga de sitrana. Ngarainy tsisy mibata intsony, efa ela loatra koa ny aretiny. Izao ny tenin'i Jesosy taminy. Te ho sitrana va ianao? Haleloia! Dia rehefa nanontanian'i Jesosy izy hoe te ho sitrana va ianao? Dia nambarany teo za ange ny olana e. Raha mba mihetsika anie le rano dia tsisy mibata ahy e. Ary raha mba ohatra ka mandeha mandeha mba hoe mitsangana moramora makeny dia efa misy olona hafa misisika eo anoloako. Za nge efa ela ny te ho sitrana e. Ny zavatra notenenin'i Jesosy voalohany taminy dia izao, hoy izy eo amin'ny andininy fahavalo, ary hoy Jesosy taminy, Mitsangàna, ento ny fandrinanao dia mandehana. Haleloia! Mitsangàna dia ahoana hozy izy? Ento ny fandrinanao. Inona ny dikan'izany? Ny dikan'izany dia izao, Mihetsika am-pinoana ianao, mitsangàna am-pinoana ianao. Nahavariana teto dia izao, tsisy fametrahan-tanana nataon'i Jesosy, tsisy délivrance nataon'i Jesosy, tsisy vavaka nataon'i Jesosy, fa io lehilahy io no tiany hihetsika amin'ny finoana. Io lehilahy io tsy tiany hanantena an'iza n'iza, tsy mana, tsy navelan'i Jesosy hoe hanantena olona, tsy navelan'i Jesosy hanantena an'iza n'iza, ianao no mitsangana, ary rehefa avy mitsangana ianao dia batao ny fandrinanao, dia andana amin'izay ianao mandeha, ataovy aleloia mafy raha lazaina fa inona ny dikan'izany? Tsisy n'iza n'iza azonao antenaina. Tsisy n'iza n'iza hampitsangana anao eo. Hoy Jesosy, za koa tsy hampitsangana anao, fa ianao no mitsangana. Dia tsy vitany hoe mitsangana, fa inona koa ny ataonao? Batao ny fandrinanao. Ary tsy vitany hoe batao ny fandrinanao, rehefa voabatanao fandrina, andana amin'izay mandeha. Aleloia, asio fitehaka mafy raha lazaina mafy. Te hampahery anao androany. Misy Andriamanitra velona hanangana ny fiainanao eto androany. Misy Jesosy velona hanangana ny fiainanao eto androany. Fa ny ampaherezako anao dia izao, aza manantena n'iza n'iza. Aza manantena n'iza n'iza. Aza miantehitra amin'iza n'iza. Aza miantehitra amin'ny fiantran'olona. Ny fantatrao androany, mitsangana ianao dia mibata fandriana, dia matanjaka ianao, salama ianao, mandeha mody ianao, araka ny tenin'Andriamanitra. Aleloia! Tsisy n'iza n'iza hibata an'io lehilahy io. Mampahery anao aho androany. Hatramin'izay ny fandriana nibata anao, fa androany indray ianao nibata fandriana mandeha mody. Androany indray ianao nibata fandriana mandeha mody. Mino an'izany ve ianao? Hatramin'izay ny problème no nitondra anao, hatramin'izay ny olona no nitondra anao, hatramin'izay ny fiantran'olona no nitondra anao, hatramin'izay ny olona malahelo anao ny olona dia manampy anao, fa ny tian'i Jesosy ho tenenina, ireo nanampy anao, ireo nibata anao, ianao indray ny hibata azy, ireo nanosika anao, ianao indray ny hanosika azy, ireo nitondra anao, ianao indray ny hitondra azy. Mino an'izany ve ianao? Mitsangàna dia batao ny fandrinanao ary mandehana. Aleloia. Ny tena toe-tsaina manko indraindray, ny toe-tsain'ny olona dia izao. Vita ny vavaka, vita ny fametrahan-tanana. Pasteur ô, avy ni-delivrena, inona no hohaniko? Aiza ny tany alehako? Aiza ny zaoako? Izy efa avy nivavahana teo, efa avy ni-delivrena. Pasitera efa reraka ny tongony avy nivavaka ho azy. Mbola endrasany etsy amin'ny pasitera avy eo. Ary dia izao amin'izay ny resany amin'ny pasitera. Pasitera, mafy mihitsy ny mahazo ahy. Le vadiko mbola tsy nody. Le zao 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 zao. Rahalahy sy anabavy, aza manantena pasitera androany. Aza manantena n'iza n'iza androany. Aza manantena fiantrana androany. Androany ny fahagagana ho anao. Mitsangana ianao, dia mibata fandriana ianao, dia mandeha mody miaraka amin'ny fandresena ianao. Hoy aho hoe mandeha mody miaraka amin'ny fandresena ianao. Manàna finoana. Aleloia. Ity lehilahy ity tsy niresaka hoe Jesosy a, za nge 38 taona ny teto e, lohaliko ary mbola malemilemy, ny hozatra mbola malemilemy, iza ny hanangana anah eto? Mba farafaharatsiny raha hoe mba mitsangana aho, mba tedavy olona hitondra ny fandriako, le batelazy ireny, le mpanao batelazy ireny tedavina. Mba hitondra ny fandriako na mba hanofay sarety aho hitondra an'ity fandriana ity andeha hody. Hoy Jesosy, ianao no mibaby an'io, dia mandrapatonga anao any an-tranonao. Aleloia. Rahalahy sy anabavy malala, izany ny atao hoe finoana. Ny tena olana amin'ny fivavahana dia izao, be da be ny mpino rehefa avy vavahana dia mbola mieritreritra izy fa eo ihany ny olana. Rehefa avy ivavahana dia mieritreritra izy fa mbola andeha hody ihany aho miaraka amin'ny problème. Mieritreritra izy fa rehefa avy ivavahana, iza indray no hibaby anah eto rehefa avy eo andeha hivoaka an'ity trano ity aho, iza no hibaby anah? Raha reraka ianao, malemy ianao, malemy ny tongotrao, marary ianao tonga eto, malemilemy ianao, miomàna, tsisy hibaby anao intsony hivoaka eo. Afaka mandeha ianao, mandeha mivoaka eo. Ataovy aleloia raha mino an'izany ianao. Rehefa avy ivavahana ianao rehefa avy eo. Amen. Raha tsisy vola hividianana fanafody dia aza manatona amin'ny pasitera pasitera. Za ty manko lazain'ny dokotera fa tsy maintsy mihinana fanafody ray atoandro ray hariva ray ary alina. Tsy maintsy mihinana fanafody iny amin'ity aretiko ity. Rahalahy sy anabavy, aza mieritreritra olona intsony. Aza mieritreritra an'iza n'iza hanampy anao intsony. Ndana mitsangàna dia batao ny fandrianao. Aleloia! Le fandriana natorianao, le fandriana nitondra anao, ianao indray no manosika azy avy eo. Aleloia! Rahalahy sy anabavy, za tena hitsodrano anareo manana problème ireo. Nisy fotoana ianao, ny dadatoanao no nanosika anao, neny faranao no nanosika anao. Hoy ianao manao hoe, Izay kamboty hatramin'ny mbola kely, ny rahalahin-drainay no namelona anay, ny rahalahin-drainay no nanosika anay, ny neny faranay no nandoa ny écolage-nay, teo dada sy mama. Tena rahalahy sy anabavy raha hiala eto ianao. Misy aminareo ireo manko tonga eto dia izao. Pasitera, eto amam-bavaka mba hokasihan'ny Tompo ny fon'ny dada sy mama mba hanome vola anay. Eto amam-bavaka ny fon'ny patron, ny sain'ny patron mba hanaiky hanome vola anay. Eto amam-bavaka fa misy vazaha hanome anay fond. Tena te hampahery anareo aho. Io vazaha nanosika anao io indray, io no atosika ao aoriana kely eo. Ireo ray aman-dreninao nanosika anao, ianao indray nanosika anao aoriana kely ao. Ianao indray nanosika an'ireo aoriana kely ao. Mitsangàna dia batao ny fandrinanao. Rahalahy sy anabavy, esory ny toe-tsaina metehatra aman'olona. Esory ny toe-tsaina metehatra aman'olona. Esory ny toe-tsaina mitady olona hanampy anao. Iza ny afaka hanampy ahy? Raha mino ianao, dia hiseho ny voninahitr'Andriamanitra sy fahagagana eo fiainanao. Raha miala eto ianao, dia hitsangana ny fiainanao. Aleloia. Esory ny toe-tsaina hoe hiala eto aho, dia aiza amin'izay Jesosy? Iza amin'izay ny olona hanampy ahy? Iza amin'izay ny olona hanampy ahy? Esory izany. Ny Andriamanitrao Andriamanitra mahagaga ary afaka manao fahagagana vao miala eto amin'ity toerana ity ianao. Hoy aho hoe hitsangana ny fiainanao. Amen. Rehefa mijery tsika ny tantara ato amin'ny Matio toko fahasivy. Tena te hampahery anao mihitsy androany hoe mba tsy hanteheranao amin'iza n'iza. Matio toko fahasivy eo amin'ny andininy voalohany. Andininy faharoa. Ary indro nisy lehilahy anankiray mararin'ny paralysisa nandry tamin'ny fandriana nentin'ny olona teo aminy. Nataony inona? Nataon'iza hono? Avereno kely hoe. Ary Jesosy nony nahita ny finoan'ireo dia nanao tamin'ilay mararin'ny paralysisa hoe, Matokia anaka. Voavela ny helokao. Andininy fahadimy, Fa mba ho fantatrareo fa ny Zanak'olona manana fahefana ety ambonin'ny tany hamela heloka. Dia hoy izy tamin'ilay mararin'ny paralysisa, Mitsangàna, betao ny fandrianao, ka modia any an-tranonao. Dia nitsangana izy ka lasa nody tany an-tranony. Ary ny vahoaka raha nahita izany dia raiki-tahotra ka nankalaza an'Andriamanitra izay nanome ny olona fahefana toy izany. Haleloia! Ny Baiboly dia milaza fa anisan'ity lehilahy mararin'ny paralysisa ity. Ny dikan'ilay hoe mararin'ny paralysisa dia izao, malemy tanteraka ny vatany. Malemy ny tanany, malemy ny tongony. Ary ny Baiboly dia milaza manao hoe noentin'ny olona teo aminy. Izany hoe nisy olona nanina izany izy? Nisy olona nitondra nankeo amin'i Jesosy. Tsy afaka nandeha. fa nobatain'ny olona. Aleloia! Rehefa nasitrana an'io lehilahy io anefa Andriamanitra, anasitrana an'io lehilahy io Jesosy, dia tsotra ny teneniny, mba ho fantatrareo izy fa manana fahefana ny Zanak'olona hanasitrana ny aretiny. Dia hoy izy tamin'ny ralehilahy, be mitsangana, dia batao ny fandrinanao ary mandehana mody. Haleloia! Batao ny fandrinanao. Ary io ny mahavariana dia izao. Teo le olona nitondra azy. Mbola miandriandry manao croiser les bras etsy le olona nitondra azy. Fa ny nahavariana dia tsy hoy Jesosy hoe ampionareo izy hitsangana. Aingana nareo fianakavianareo efa dahy reo. Dia ny raika lamba mitondra ny fandriana mandeha mody. Dia izy mba tantanana. Zay ve ny tenenin'i Jesosy? Non, enao ihany ry marary. Ireo olona nitondra anao ireo tsisy ilana an'ireo tsony. Fa izao, ianao mitsangana, dia ireo olona ireo sady tsy mitondra fandriana, fa ianao ihany no mitondra ny fandriananao. Ianao ihany no mibata ny fandriananao. Dia mandehana mody amin'izay. Ambaran'ny Baiboly fa niaraka tamin'izay natanjaka ralehilahy. Androany hampatanjaka ny finoanao rahalahy. Aza avela hisy, aza avela hieritreritra an'iza n'iza ny lohanao hoe iza no afaka hanampy ahy. Mety nisy olona nitondra anao naketo, hivavaka eto, fa na io olona nitondra anao naketo io, aza manantena an'io. Mety naheno fandaharan'ny pasitera tamin'ny radio sy télé ianao, tonga eto, fa na eo ary pasitera, aza manantena ny pasitera. Izao ny ataovy ao an-tsaina, mitsangana androany, dia bataiko ny olana rehetra, bataiko ny vahaolana, bataiko ny fandresena, bataiko ny fanasitranana, bataiko ty kidoro nitondra ahy ty, mandeha mody aho miaraka amin'ny fandresena. Ataovy amen mafy izany. Tiako hifindra mihitsy ny lohanao sy ny sainao. Tsy hanantena n'iza n'iza. Hoe aorianan'ity vavaka ity. Dia ho aiza ny tany alehako? Iza ny hanampy ahy? Iza ny hanosika ahy? Mifona aminao aho rahalahy fa manomboka androany. Mifona aminao aho ranabavy, tsisy olona afaka hitsetra anao intsony. Ary miangavy anao aho, aza miandry fitseran'olona intsony. Aza miandry fitseran'olona intsony. Hoe iza ny afaka hitsetra ahy? Iza ny afaka hanampy ahy? Iza ny afaka hanohana ahy? Reraka aho, mijaly aho. Aza averimberina ao am-bavanao intsony izany. Aorianan'ity toriteny androany ity, hiala aminao ny fijaliana rehetra, hiala aminao ny fanaintainana rehetra, hiala aminao ny aretina rehetra. Amen ve? Ka re olona nanampy anao, nitsetra anao. Ary zany mihitsy ny tena ara-baiboly fa ho tafita ianao aorianan'ity fotoana androany ity. Ary tiako ianao hanana zao toe-tsaina izao, hanana zao toe-tsaina izao. Tsy ho adinoko mandrakizay ireo izay nanampy ahy. Tsy ho adinoko mandrakizay ireo izay nanohana ahy. Tsy ho adinoko mandrakizay ireo izay nitondra nanakeo amin'i Jesosy. Fa izaho indray no hanampy an'ireo fianakaviako ireo. Izaho no hanampy an'ireo izay nitondra ahy. Izaho no hanampy an'ireo izay nitsehitra ahy. Izany toe-tsaina izany no tokony ho entinao mivoaka eto androany. Izay toe-tsaina izay no entinao mivoaka eto androany. Raha ohatra ianao izao mbola mieritreritra. Mbola tsy voaloa ny droit amin'ny mpianatra. Mbola tsy voaloa ny saka na ny sakafo hohanina ary tsy hita. Ny écolage mbola tsy voaloa. Ny hofatrano mbola tsy voaloa. Very hevitra tanteraka mihitsy aho. Andeha hody any aho zao dia hanahoana ny zavatra hitranga? Inona ny zavatra hiseho? Izay no mahatonga anah miteny aminao fa ity talata androany ity tsy mitovy amin'ny talata hatramin'izay izy ity. Tsy mitovy amin'ny talata hatramin'izay izy ity. Ilay malemy nobatain'ny olona teo am-bavahadin'ny tsara endrika tamin'ny andron'i Petera sy Jaona dia nobataina teo isan'andro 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 nangataka ary nahavariana Fa ry Petera sy Jaona anie tsy hoe vao sambany niditra eo am-vavahadin'ny tempoly e! Miditra teo foana ry Petera sy Jaona isan'andro isan'andro ary nahita an'io lehilahy io mangataka. Fa ny nahavariana, hafa mihitsy io andro anankiray io, izay nananganan'Andriamanitra azy. Ary tiako hino an'ity teniko ity ianao androany, faminaniana ho anao ity. Marina fa teto foana ianao isaky ny talata, eto foana ianao isaky ny sabotsy, eto foana ianao isaky ny alarobia, maka tonga eto foana ianao maraina atoandro hariva. Fa miangavy anao aho hino Fa tsy ohatran'ilay hatramin'izay intsony no hivoahanao eto androany. Tsy ohatran'ilay hatramin'izay intsony fa fotoana hitsangananao ity fotoana androany eto ity. Aleloia! Mety efa ray volana ianao tonga eto, mbola tsy mivaha ny olana. Mety efa 3 volana, mbola tsy mivaha ny olana. Mety efa herintaona sy tapany, mbola tsy mivaha ny olana. Batain'ny olona foana ianao isan'andro, maketo, tôma foana eto isan'andro, mbola tsy mitsisy nininona miova. Fa aza manaiky androany. Fa ity toriteny androany ity, faminaniana ho anao. Fa hitsangana ny fiainanao. Hoy aho hoe hitsangana ny fiainanao. Hitanao, nahatonga ny fiainanao tsy niova hatramin'izay dia izao. Sady ohatran'ny manantena an'Andriamanitra ianao no manantena olona. Ny mahafinaritra anah nefa androany an, fantatro fa misy olona ao aminareo ireo, tsisy olona antenainao intsony. Misy aminareo ireo ao tena hoe omaly ianao mbola nisy azo nantenaina ihany, hoe le rahavavy ara-panambadiana anao iny mbola mety nantenainao. Fa androany ianao tena tsisy n'iza n'iza intsony pasitera. Tsisy n'iza n'iza antenaina intsony. Tsy hita intsony hoe ho aiza io. Very hevitra, te hamono tena. Misaotra ny Tompo, teo amin'ilay farihan'i Betesda, Jesosy nandalo teo. Ary nahita an'ilay lehilahy f'efa 38 taona izy nalemy teo, nandalo teo. Za misaotra ny Tompo, mandalo eto Jesosy androany. Ary hitan'Andriamanitra io fahadisoam-panantenana ao anatinao io. Hitan'Andriamanitra io. Hozy izy ny voalazan'ny Baiboly eo amin'ilay Jaona toko fahadimy teo hoe, fantatr'i Jesosy hozy izy io marary io, fe efa ohatr'izay efa hatramin'ny ela izy, efa 38 taona izy nefa teo. Ary na tsy nanontany azy ary Jesosy. Ny mahafinaritra amin'ity Jesosy ity an, misy fotoana izy mitsapatsapa. Efa hitan'izao io lehilahy io fa marary. Mbola ametrahany fanontaniana indray hoe, ahoana ilay fanontaniana apetrany? Te ho sitrana va ianao? Hoy izao ity Jesosy ity indraindray mitsapatsapa mihitsy. Efa fantany. Fantany anie io olanao io e. Fantany anie io zavatra mampanaintaina anao io e. Fantany anie io fahafaham-baraka mahazo anao io e. Fa androany izy mbola te hitsapa anao ary ny vavanao misokatra mihitsy no tian'Andriamanitra ho henoina androany. Dia izao ny teniny aminao, te ho afaka va ianao? Te ho sitrana va ianao? Te handresy va ianao? Te hahita vahaolana va ianao? Vatany hozy izy, efa fantany hatramin'ny ela. Fa te hahita an'io lehilahy io hiteny izy, hiresaka izy. Te hahita an'io lehilahy io misokatra izy. Miavonavona ve ity lehilahy ity sa mba tena misokatra ny fony? Mangetaheta ve ity lehilahy ity sa anisan'ilay olona tsy te halala ireny? Niandrasan'i Jesosy mihitsy izy. Inona ny zavatra ho teneniny? Inona ny zavatra ho ambarany? Za mampahery anao rahalahy, esory ny avonavona. Mampahery anao ranabavy, esory ny avonavona. Raha mandalo eto Jesosy androany ka manontany anao, inona no tianao ataoko aminao? Te ho sitrana va ianao? Aza miavonavona. Misy amintsika manko anie rahalahy sy anabavy e. Rehefa tonga amina toeram-pivavahana ohatr'izao, hivavaka ohatr'izao, hitady an'Andriamanitra ohatr'izao, dia ao le avonavona. Ah, tsy mety amiko le fivavahana mitabataba ka. Tsy mety amiko, za tsy mizatra an'le fivavahana miaraka mivavaka ohatran'io ka. Fa inona le mahazatra anao, inona le mahazatra anao? Za omaly, zanako vavy moa mianatra paramède, de manao rasazy, de nampiteraka izy omaly, nampiteraka vehivavy zany. De mitantara amiko eo izy. Ah, nisy olona nampiterahan-dry nga androany ao, de eny hozy izy, nisy vehivavy iny hozy izy fa mahafinaritra be mihitsy le vehivavy zay. Fa izy hozy izy le miteraka io de tena vao mihetsika kely le zaza ka tosihana kely hozy izy hoe efa hiteraka izy de tosihana kely de tonga izy tena mason'i Maria, inona ty le hoe arahaba ry Maria feno hasoavana, arahaba ry Maria feno hasoavana, arahaba ry Maria, de vao kitihana kely izy, arahaba ry Maria feno hasoavana. Rahalahy sy anabavy, fivavahana inona ny hainao? Raha mila fanafahana ianao zao amin'ny aretina, amin'ity problème na trosa, mila fanafahana ianao amin'io tena olana efa mampiady-tsaina an'ireo manalina io, dia fivavahana manahoana no heverinao fa hanafaka anao? Indraindray manko tsika zavatra ohatr'izany hoe, Eto aloha dia marihina e, Jesosy no antsointsika eto, le zanany fa tsy le reniny. Ataovy aleloia! Za tsy miteny hoe diso akory, za tsy mitsara fiangonan'ny hafa, fa za fotsiny miteny hoe le zanany no antsointsika eto. Teneno ny eo anilanao le zanany no antsika eto, no antsointsika eto fa tsy le reniny hoe. Aleloia! Manontany anao ny Tompo, te ho sitrana va ianao? Mila valin-teny. Fa indraindray tsika miavonavona. Dia tena ho sitrana marina ve za tonga eto? Dia nahoana marina ity aretiko ity? Ho hitako mihitsy zany herin'izany pasitera ity zany. Indray andro ary nisy tovolahy zay nentin'ny nentin'ny fianakaviana tao amiko tao. Dia le tovolahy io rehefa nentin'ny fianakaviany teto dia efa niraisina pasitera tatsy. Fijeriko an'le tovolahy io mifoka rongony. Manina hoe? Vao mijery ny paoziny olona manko dia efa hitanao hoe mpihanika ihany izy rehefa tena any. Vao jerena io zany dia paoziny tonga dia dia maditra dia ao anaty hadalana. Fa izy indray mbola tonga saina tsara. Mbola manina hoe? Tonga saina tsara fa ao anaty hadalana. Fa hitan'le fianakaviany fotsiny hoe maditra dia hoe andao délivrer-na any andry pasitera any. Dia efa ni-délivrer-n'ny pasitera tato ambadika tato. Dia avy ni-délivrer-na dia miandry anay eo an-tokotany eo ry zareo. Dia niantso an nanantona ilay fianakaviana anankiray, pasitera, misy fianakavianay tovolahy eo hozy izy, misy devoly izy. Mezany fotsiny ilay pasitera ao, mezany fa ianao mihitsy no tena ilaina handroaka ny devoliny. Ataovy maka aty izy hoah. Dia nentiny teo amiko teo. Jereko ilay izy tovolahy mirijarija. Iza ny anaran'i seho ah? Dia manonona ny anarany teo. Eh, firy taona se dia zao. Dia hitako normal tsara. Ka zao le izy hoa mantsy an'le fianakaviana. Ty olona ty nga adala hoa sa very saina? Ah, tsy adala very saina fa misy fanahy mamatotra fotsiny pasitera amin'ny fahotana sy ny hadalana sy ny sisa sy ny sisa. Teneniko le zalahy, teneniko le fianakaviana, mason'le fianakaviana. Fa nga io hoa afaka amin'izany hoe ametrahan'ny pasitera ery tiana tanana eto ve dia afaka hoa? Zao ny izy rahalahy hoa ampahafantariko anao fotsiny. Io ditranao io hoa na hitondra anao any Antanimora. Na hitondra amin'ny aretina tsy hay sitranina, na ianao hamono olona, na ianao hamaky trano. Satria ianao rehefa raha rainao raha mifoka zava-mahadomelina hoa, dia tsy maintsy hitady rongony isan'andro. Ary ny hafaranao rehefa tsisy vola ny ray aman-dreninao, tsy maintsy hamaky tranon'olona. Tsy maintsy hangalatra ianao rehefa tsisy vola ao an-trano. Ka tsotra fotsiny ilay izy rahalahy hoa an. Tsisy hoe ho delivreko eto ianao dia raha tsy manapa-kevitra ianao, raha tsy mangetaheta ianao, raha tsy vonona hivavaka ianao, dia tsy afaka amin'ny hadalanao izany ianao. Fa tsy hoe ho delivreko eto ianao dia dia ho afaka amin'ny hadalanao nefa ianao olona tsy tapa-kevitra akory, ianao olona tsy te hiala amin'izany akory, ianao ary mbola te hifoka, ianao ary mbola te handeha amin'ny fahotana sy ny hadalanao, fa reto ray aman-dreninao sy havanao reto fotsiny tsy mahazaka dia Dia hoe entiny eto ianao. Ka tsotra ilay izy, ndana mivavaka, mandrosoa am-piangonana aloha, dia ndana mitady an'Andriamanitra ao, ka raha mangetaheta ianao, dia teneno amin'ny Tompo hoe, te ho afaka amin'ny hadalako aho Tompo, te ho sitrana amin'ity aho, te ho afaka amin'ny rongony aho, ndana aho aloha mivavaka. Dia rehefa avy eo vita ny fotoam-bavaka, manatona aho dia ho ametrahako tanana. Haleloia. Vita ilay fotoam-bavaka, jereko tsy miverina intsony, hozy aho tsy mangetaheta. Ka raha tsy mangetaheta ianao, Misy fotoana ny Tompo manontany anao te ho sitrana va ianao? Dia ianao mihitsy no mila mamaly. Ianao mila mangetaheta. Fa tsy hoe ho hitako eo amin'izay ny fahaizan'ity hery ity ity raha tena maharoaka ny demoniko izy. Ah, raha ianao ary ve rahalahy mbola maniry ny demoninao dia ahoana moa ny hivoahan'io ao? Zany manko ny antsika indraindray, entin'ny vadinao eto ianao, teren'ny ramatoa eto ianao hivavaka dia Zany pasitera ery tianareo ry zany aho tsy maroaka ny devoly fa imezako fotsiny de imezo tokoa rehefa avy eo ka inona koa moa rahalahy fa de mifampime eo tsika ka ianao ary mbola mahafinaritra anao ny demoninao ko ianao ary tsy taitra ke ianao le voafatotra ara maniry mbola ho voafatotra ianao le voafatotra ara tsy maniry ho afaka K'izany indray ve ny hikorotana aminao fa tsy dia mba mifampitazatazana eo aloha? Azonao ve izany e? Antanio ny eo anilanao, azonao ve izany hoe? Mila mangetaheta. Ianao no mila tery. Aleloia. Ary izany nahatonga an'i Jesosy namerimberina, mitsangàna hozy izy. Inona ny dikan'izay? Misy andraikitra tsy maintsy raisinao aloha. Ianao mihitsy aloha no mila mitsangana. Ianao mihitsy aloha no mangetaheta. Mitsangàna! Ary tsy vitan'ny hoe mitsangàna, fa betao ny fandrianao. Inona ny dikan'ny hoe betao ny fandrianao? Aza manaiky halemilemy intsony rehefa avy eo. Aza mijanona halemilemy. Aza manana excuse fialan-tsiny hoe ka za ange ry Jesosy eo, efa 38 taona narary e, tsy ho zakako io, tsy ho zakako io, io, inona izy ity? Io fandriana io. Aiza ny ananako hery andehanana? Aiza ny ananako hery hibata fandriana? Tsy za. Hozy Jesosy tsy mila excuse, tsy mila fialan-tsiny, tsy mila resaka be fa izao. Mila mandray andraikitra ianao amin'ny tenanao. Averiko, mila mandray andraikitra amin'inona hoe? Amin'ny tenanao. Ianao mihitsy no mitsangana, ianao no miady, ianao no mandresy, ianao no mahita vahaolana miaraka amin'Andriamanitra. Ary hisy fiainan'olona maro ohatr'izany hitranga eto androany. Amen. Rehefa mirava ny fotoana, aza manontany amin'ny pasitera hoe, pasitera, inona zany ny ataoko taorianan'ny délivrance? Ny ataonao aorianan'ny délivrance dia mitohy mivavaka foana ianao. Amen. Dia ny tohiny raha vao tafatsangana ianao ato androany, raha vao tafatsangana ianao ato androany dia misy lalana hosokafan'Andriamanitra anao. Hanome hery anao Andriamanitra. Hanome hery anao Andriamanitra. Afahanao mitondra ny fandrinanao. Afahanao mihazakazaka mandeha mody. Hanome hery anao Andriamanitra. Hamaha ny olanao sy ny problemanao rehetra. Hanome hery anao Andriamanitra. Fa rehefa Izy no niteny anao hoe mitsangàna dia tsy asainy mitsangana fotsiny ianao fa asainy mibata zavatra amin'izay. Asainy maninona hoe azafady? Aleloia. Inona no tian'Andriamanitra ho tenenina? Tsy mahantra intsony ianao aorianan'izao toriteny izao. Minoa an'izany teny izany ao aorianan'ny vavaka atao eto. Hoy Jesosy, hoy Petera sy Jaona tamin'ilay lehilahy malemy, tsy manana volamena sy volafotsy omena anao izahay, fa izay anananay nomenay anao. Amin'ny anaran'i Jesosy mitsangatsangana. Tsy hoe ny vola no tsy ananan'i Petera sy Jaona, fa fantany tsara fa misy zavatra ilaina hovaina amin'ny toe-tsain'ity lehilahy ity, dia ilay toe-tsaina mangataka. Ilay toe-tsaina mangataka mihitsy no hovaina. Ka manomboka androany rehefa mitsangana ianao ka mandeha, matanjaka ianao raha lehilahy malemy, rehefa matanjaka ianao, tsy mila mangataka intsony. Tsy mila metehatra aman'olona intsony. Tsy mila metehatra amina amina fitseran'ny olona intsony. Izany toe-tsaina izany no tokony hilentika ao an-tsainao androany. Aza miandry fitseran'ny mpanakarena sy ny patron. Lasa miverina malemy eo indray ianao. Aza miandry fitseran'iza n'iza. Betao ny fandrianao. Matanjaka ianao manomboka androany. Hoy aho hoe matanjaka ianao manomboka androany. Izany toe-tsaina izany no tian'Andriamanitra aletika. Haleloia. Eo am-pipetrahana eo ianao rehefa avy eo, aza mieritreritra an'iza n'iza intsony. Hoe eh, iza re, aiza re za zao ny hitady vahaolana. Izao fotsiny, mitsangana ianao dia misy fahagagana aorianan'izay. Mahazo hery ianao aorianan'izay. Aza mitady olona intsony hoe aiza le zalahy nanatitra anah teo e. Io ry zalahy avy efa mba matanjaka fa eto amin'izay fandriana andao hody a. Hoy Jesosy tsy ireo lehilahy nanatitra anao ireo no ilaiko mibata ny fandriana anao, ianao no mibata ny fandriana anao. Aleloia. Ianao no miady rery miaraka amin'Andriamanitra. Ary ianao koa no mahita fandresena miaraka amin'Andriamanitra. Izy izy mino an'izany izy. Izy izy ny tena mino an'izany izy. Ho tanteraka aminao anie izany ry mpino malala. Aleloia. Mitsangàna eo amin'ny place misy anao. Avereno izao Jesosy a. Raisiko izany teninao izany. Raisiko izany teninao izany. Raisiko izany teninao izany. Raisiko izany teninao izany. Hitsangana. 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 Dia hibata fandriana. Dia hibata fandriana. Dia hihazakazaka. Dia hihazakazaka. Tsisy n'iza n'iza hianteherako izany. Tsisy n'iza n'iza hianteherako izany. Tsy hiandry fitseran'olona Tsy miandry fitseran'olona intsony aho. Tsy hiandry olona many olako aho. Tsy miandry olona many olako aho. Tsy hiandry olona hanampy ahy. Tsy mandry olona hanampy ahy. Tsy miandry olona hita ahy. Tsy miandry olona hita ahy. Ampy ahy ny teninao androany. Ampy ahy ny teninao androany. Mitsangana aho dia handeha. Mitsangana aho dia handeha. Mitsangana aho dia hibata fandriana. Mitsangana aho dia hibata fandriana. Matanjaka manomboka androany. Matanjaka manomboka androany. Ampy ahy ny teninao. Ampy ahy ny teninao. Ianao ilay nanangana ahy. Ianao ilay nanangana ahy. Manome hery ahy. Manome hery ahy. Hibatako ny fandrinako. Hibatako ny fandrinako. Ianao ilay nanangana ahy. Ianao ilay nanangana ahy. No manome hery ahy. No manome hery ahy. Hamahako ny olako. Hamahako ny olako. Matanjaka. Matanjaka. Mihazakazaka. Mihazakazaka. Mandeha. Mandeha. Tsy malemilemy izany aho. Tsy malemilemy izany aho. Efa sitrana aho. Efa sitrana aho. Mpandresy aho. Mpandresy aho. Jesosy a. Jesosy a. Ireo olona nanohana ahy hatramin'izay. Ireo olona nanohana ahy hatramin'izay. Nanampy ahy hatramin'izay. Nanampy ahy hatramin'izay. Tsy hetehatra amin'ireo intsony aho. Tsy hetehatra amin'ireo intsony aho. Fa za indray ny hanampy azy. Za indray ny hanampy azy. Za indray ny hanohana azy. Za indray ny hanohana azy. Ireo izay mibatana ahy hatramin'izay. Ireo izay mibata ahy hatramin'izay. Za indray no hibata azy. Za indray no hibata azy. Mpandresy aho. Mpandresy aho. Ny ho aviko rehetra. Ny ho aviko rehetra. Ny fiainako rehetra. Ny fiainako rehetra. Tsisy atahorana. Tsisy atahorana. Manana antoka aho. Manana antoka aho. Miaraka aminao. Miaraka aminao. Mangetaheta. Mangetaheta. Hitsangana androany. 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 Tsy hetehatra amin'iza Tsy n'iza. hetehatra amin'iza n'iza. Tsy hanantena an'iza Tsy n'iza. hanantena an'iza n'iza. Hatramin'izay aho Jesosy. Hatramin'izay aho Jesosy ah. Tsy nety nitsangana. Tsy nety nitsangana. Satria miandry Satria fiantran'olona miandry foana. fiantran'olona Miandry foana. fiantran'olona Miandry foana. fiantran'olona foana. Iza indray ny afaka hanampy Iza ahy? indray ny afaka hanampy ahy? Iza indray ny afaka hanohana Iza ahy? indray ny afaka hanohana Iza ahy? indray ny hanome vola Iza ahy? indray ny hanome vola ahy? Dia miandry fanampian'ny Dia olona miandry lava izao. fanampian'olona lava izao. Izany no nahatonga anà nalemy. Izany no mahatonga anà nalemy. Izany no mahatonga anà tsy mety Izany mitsangana. mahatonga tsy nety nitsangana. Fa androany. Fa androany. Tsy fanampian'olona intsony no Tsy ilaiko. fanampian'olona intsony. Fa za mitsangana. Za mitsangana. Izaho mitsangana. Za mitsangana. Tsy miandry fitseran'olona Tsy miandry intsony aho. fitseran'olona intsony aho. Ny teninao no andrasako. Ny teninao no andrasako. Mpandresy aho. Mpandresy aho. Mpandresy aho. Mpandresy aho. Mpandresy aho. Mpandresy aho. Amen. Amen. Vahao ny oloko. Vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana.